Ry havana, fifaliana mandrakariva no iarahana sy anasana anao hiombom-po, hiombom-panahy amin'izao fandaharana manokana izao, izay fiombonam-bavaka hotanterahana eto amin'ity fandaharana ity. Manasa anao ara hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Ray tsara o, misaotra mankasitraka ny amin'ny famindram-po ka mbola anananay tombon'andro hahavelomana fofon'aina mahavelona. Ary tsy vitan'izany ihany fotsiny fa ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Ka mbola ahatsiarovanay fa tsara mandrakariva ny miantoraka eo aminao. Koa ankehitriny ara, Ray malala ô, manatona Anao izahay eo amin'ny seza fiandriananao, amin'ny alalan'izao vavaka izao. Koa dia mihainoa, Tompo ô, mihainoa eo amin'ny seza fiandriananao, ary mamalia araka ny haben'ny sitraponao. Mangataka manokana izahay, ny asa fitoriana ny filazantsara izay tanterahina eto amin'ity tanindrazanay ity, eny manerana izao tontolo izao, dia mitalaho aminao ny mba hialohavanao lalana sy hidiranao an-tsehatra, hisalovananao ny zavatra rehetra ka mba ho tanteraka tokoa izany fitoriana ny filazantsaranao izany. Hivelatra amin'ny hambaindain'ny manerana an'izao tontolo izao mihitsy mba hahenoan'ny olona rehetra eto ambonin'ity tany ity ny fitiavanao sy ny hatsaranao ary ny famonjena izay atolotrao Jesosy malala. Fantatray fa tsy zavatra mahafaly an'i Satana izany toe-javatra izany, ary azonay antoka fa milofo fatratra izy amin'ny hevi-petsy rehetra mba hamitahana ny tsirairay avy. Koa mitalaho izahay, Tompo ô, hisalovany ny zavatra rehetra, mba tsy hisy tsy handre ny fitiavanao, ny filazantsaran'ny famonjena ny zanak'olombelona rehetra. Koa miangavy Anao ara zahay, Tompo malala ô, ny Fanahinao Masina anie hiasa amin'ny mpitory sy hitarika azy ireo, ary hiasa ho amin'izay maheno rehetra ka hahatonga azy ireo hanana fanapahan-kevitra hentitra eo amin'ny fiainana, dia fanapahan-kevitra ny hanara-dia Anao, hanaiky handray ny famonjena izay atolotrao. Tompo malala ô, amin'ity androany ity ihany koa, dia misy fianakaviana mangataka vavaka manokana mba hahatonga azy ireo hanaiky ny sitraponao. Hetaheta lalina izany Tompo ô, koa mitalaho aminao izahay. Aoka ny sitraponao Tompo malala no tanteraka eo amin'ny fiainan'izany fianakaviana izany, ka ho fianakaviana midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao eo amin'ny fiainany. Tantano ny fiainan'izany fianakaviana izany, ka aoka hahita fifaliana amin'izany sitraponao izany izy. Na toy inona na toy inona toe-javatra mitranga, dia azonay antoka fa hijoro mahatoky ary hanaiky ny fitantananao izany fianakaviana izany, satria azonay antoka fa manana hevitra hiheverana ny olombelona tsirairay avy ianao. dia hevitra hitondra fiadanana izany. Koa dia ampitoero amin'ny vahoakanao tsirairay avy ary ny fiadananao. Amin'ny anaran-tsoanao Kristy Mahavonjy no anononana sy angatahana izany vavaka izany ary misaotra sahady Ray ô ny amin'ny valim-bavaka izay atolotrao anay. Amen.